Efa anatin'ny fanomanana tanteraka ny fifidianana ny firaisamonim-pirenena handrafitra ny mpikambana vaovao ao amin'ny CNIDS ny komite ad hoc. Hotanterahana ny sivika hatramin'ny 18 novambra izao ny dingana voalohany amin'izany fifidianana izany raha toka ny 7 novambra ny fifidianana afarany vaovao tanterin'ny namana Jemima Radaniela sy Mamy Rasamoely. Kandida misy 70 tamin'ireo 70 avy amin'ny faritany 9 no voatazona hifanandrina amin'ny fifidianana ho mpikambana amin'ny CNIDH avy amin'ny firaisamonim-pirenena taorian'ny sivana izay nataon'ireo komite ad hoc. Androazany valandresaka mahakasika ny vokatry ny asa nataon'ny komision ad hoc na vomera misahana fikarakarana ny fifidianana ireo solotenan'ny fiarahamonim-pirenena eo anivo ny vomeram-pirenena mahaloteno amin'ny sanan'olombelona na CNIDH. Dia ny zavatra totosainy androany fanazavana ny hoe inona tsara moa izany ny dingana narahana tao anatin'izay asa fikirakirana an'ilay fifidianana izay, ahoana ny masotsivana nampiasaina, ahoana ny natongavana tamin'ny vokatra izay navoaka tamin'ny omaly 5 novambra mahakasika andreo le kandida voaray sy ireo mpifidy voatazona andray anjara amin'izay fifidianana izay. 7 teo ny kandida dia teo amin'ny 40 teo eo ny voatazona ao anatin'ny faritany 9. Sarotsarotra ilay asa natao nanomboka tamin'ny 7 volana oktobra ny komision ad hoc no nanomboka ny mijery andreo le taratasy rehetra reo dia nanaraka ny asa fisivanana izany araka masotsivana izay efa napetraka ny lalàna. 5 ireo araka izany no handrafitra ireo mpikambana amin'ny CNIDH avy amin'ny firaisamonim-pirenena raha toa ka iray avy avy amin'ny mpanatanteraka ny olafitry mpisolovava ny antenimeran-doholona ny antenimeram-pirenena ny avy amin'ny oniversite ary ny olafitry ny mpanao gazety. Ireo 5 ireo dia hitsinjara tahaka izao. Ny amin'ny dingana farany indrindra dia anankidimy ny solotena fiarahamonim-pirenena ao anatin'ny CNIDH, ny anankiray avy amin'ny fiarahamonim-pirenena miaro ny zon'ny vehivavy, indray avy amin'ny fiarovana ny zon'ny ankizy, indray avy amin'ny fiarovana ny zon'ny olona manana fahasembanana, dia ny anankiroa avy amin'ny fiarovana ny zon'ny olombelona amin'ny ankapobeny. Tamin'ny 13 oktobra teo ny farana ny fepotaon'ny mpikambana tao amin'ny CNIDH izay maharitra 9 ny fepotaona hiasana. Amin'ny 17 volana novambra araka izany no fantatra ireo mpikambana avy amin'ny firaisamonim-pirenena handrafitra ny CNIDH.